Nosamborin'ny mpitandro ny filaminana ny filopitarika ny etsiky ny mpampianatra Fram. Vono sy darika no azony mpampianatra androany. Tato anatin'ny iray volana, 20 ny olona maty vokatry ny lozam-pifamoivoizana, milaza andray andraikitra ny ministerany fitanterana. Nahato ny fitsarana ny fanesorana ireo mpianatra amin'ny tranony any barikadimy, velokira ny mpianatra. Niakatra ny vidikena eny an-tsena fa efa kilao sisa ny takatra ny maro. Any ivelany mbola ho sarotra ny ady atao amin'ny Ebola any amin'ny faritra andrefany Afrika. Tonga soa ato anatin'ny Viva événement manolotra ny Araba no sady manasantsika rehetra anaraka izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao hatramin'ny farany. Araka nambara tamintsika tao anatin'ny lohateny teo dia voasambotra ny filohan'ny fikambanan'ny mpampianatra Fram avetrany dia anaraka ny sary sy ny zava-nisy teny enosika ato anatin'ity sary nalainy tovrak tona vonty. Zany zava-nisy tahaka ny ahoana ny atrehan'ireo mpampianatra Fram zany ny hevitra izy ireo no ndeha raha isika avy hatrany. Wa akan'iny président iny zahay zao hitatsika izy anakana. Dia verenantsika anatin'ity fanadihadiana ity ny zava-nisy marina teny anosy tamin'ity maraina ity ny fandonany mpitandro ny filaminana sy ireo mpampianatra Fram izay nanao fitakiny teo alohan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena araka ny nambara tetseloha dia voasambotra ny filopitarika ity fikambanana ity tovrak'odra voniny. Mpampianatra Fram mangataka ny ampidirana azy ho mpiasam-panjakana etsika tsy nahazoana lalana hoy ny mpitandro ny filaminana izay nangavy azy ireo hiala ny toerana fanaovana ny fitokonana. Tsy nahazoana lalana ilay ataonareo zay nefa tsy manaparitaka anareo efa ngizabika zany zay mihitsy sefy ampinangatanay satria zay mahafantatra ny raha mela anareo raha mela anareo fandrony efa mamela anareo eto zany tsy manome lalana fa tsy manaparitaka anareo zany efa tsy manaparitaka anareo eto dia mbola nome lalana anareo andeha hoany dia ahoana ny andraikitra taony zany. Nandeha ihany ny fifampirarahana saingy nivadika ny toedra raha nampiasa hery ny mpitandro ny filaminana. Nipopoka ihany koa ny bomba madatsa-dranomaso. Hitantsika amin'ny sary lieutenant iray teny anosy mamono midaroka mpampianatra na dia ny mpanao gazety aza noraonana ity farany ihany koa. Tsotra ny baiko azon'izy ireo atsahatra manomboka androany ity hetsiky ny mpampianatra Fram ity.
tsy amitra amin'ny fitakina ny amoahana ireo namany ny mpampianatra fram itoy ny hetsika ho azy ireo ary tsy tsahatra intsony ahina araka izany ny mety ho fikatsony ny fidiran'ny mpianatra ho amin'ny ity taom-pianarana ity. Ny maraina tao moa dia fatazana teny Anosy niaraka tamin'ireo mpampianatra fram ny Emoreg ny mpampianatra fram izany famotonana alohan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena teny toerana ihany koa Tsiry Arsosinjara Andrianjo. Androany maraina tamin'ny valora sasany dia efa hita teny Anosy sy manodidina ireo fiaran'ny Emoreg. Ora vitsy taorian'izay vao tonga tsikelikely tety ireo mpampianatra fram. Tsy miova ny antony atongavan'izy ireo eto manamafy ny fitakinana tomboka roa herinandro lazy izay. Fitakinay zavatra anankiroa ihany. Voalohany recrutena daholo ny mpampianatra fram maneran'ny Madagasikara. Dia jerevany tokony jerevan'ny fanjakana hoe inona ary ny parametra mba ahafahana amin'ny recruter izy zareo. Fa tsy manao minimum kip fotsiny hoe tsy possible zany. Azo tanterahana tsara zany. Dia faharoa manaraka an'izay maimaimpona dirina amin'ny sekolim-panjakana. Efa hiditra zao ny tompianarana vaovao. Dia tokony samy tompona andraikitra tsika tanterahana teny filoha hoe ampidirina maimaimpona ny zanavahoaka. Manameloka ihany koa ny fisian'ny mpitandro ny filaminana marobe tahaka izao ireto mpampianatra fram ireto. Io moa zany zavatra anankiray tsy manatanteraka ny tenin'ny sahady ministra ny fanabeazam-pirenena Andriamatoa Paul Rabary satria iarahantsika mafantatra fa tarizy nanao passation dia niteny mazava tsara hoe raha misy etsiketsika ataon'ny mpampianatra dia izaho izy dia tsy hakany Emoraigy nefa jereo zavatra misy eto amin'ny firenena mpampianatra. Vahaolana rosin'ireo mpampianatra fram hatrany ny fifampiresahana izay nolavin'ny ministra ny fanabeazam-pirenena hatrany. Tamin'ny tsy hariva aty moa dia nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny mpampianatra fram rehefa vonona ny sary mahakasika an'izay dia hoentina amintsika eo hatrany izany hoe amin'izay tontolo ny fampianarana izay ihany nefa isika ato anatin'ny tsy fanadihadiana manaraka ity nandresy tamin'ny ampahany ny mpianatra ho barika dimy na atony ny fitsarana mandra-pivoan'ny didy aloha ny fandroana ireo mpianatra hiala ny campus universitaire fandroana izay tokony hiatra rahampitso ny fepitaona farany androany dia nametraka taratasy fangatahana fandravany ny fanapahan-kevitriny ny filohan'ny filakevim-pitantana ny universitén'ny mpianatra raha vao mpanao gazety ny Viva Thomas ny hanonanao ny fanadihadiana. Orakora-pifaliana kikika-pandresena arahana sora-baventy manamafy ny hetsika no nataon'ireto mpianatra ireto nitsena ny solotenan'izy ireo nitondra ny valiny fanoherana na ny opposition napetraka teny amin'ny tribunal administratif. Vetivety raikitra ny firedomina ny hirafalevan'ny tolona efa no manin'izy ireo. Nametraka zay ny atao zany hoe opposition tamin'ny tribunal. Rehefa mivaly izy androany nahazo décision zay milaza hoe les effets de décision, objet de demande de sursis sont suspendus à compte des dates du dépôt des requis jusqu'à la notification des juges. Dikan'izany aminay liza suspendu zany hoe mifoana zany aloha le didiny zareo marapatonga le fitsarana zany hoe atreto zany zay zavatra nangatany moa lazainay hoe resaka foy azy zay navadiny zavatra hafa dia mbola manohy indray zahay mbola amin'le foy azy hatrany mbola takinay foana hatramin'ny farany miato aloha zany hatreto mifandroana mpianatra ary tsy fantatra indray nanaovana le fitsarana zany hoe zavatra enikerinay hoe le 10 zao angamba le fitsarana ka marapatonga amin'io angamba zany dia hitanay hoe ay mandresy zay na tsy mandresy ary zay tsy manaiky resy fa mandresy hatramin'ny farany zavatra tadiavinay hatreto. Atreto nefa tsy mbola andrenesana vaovao ny filankevim-pitantanana université momba ity taratasy avy eny amin'ny tribunal administratif ity raha toka efa miantso naman'izy ireo hiverina ao anaty campus ireto mpianatra ireto. Eo amin'izay vaovao mahakasika ny hetsy-pitakina izay hatrany dia tsy mahafa-po ny mpiasan'ny jirama ny valin'ny fitakina izay nataon'izy ireo tsy mbola ny situny ny fitoriana izay napetra ny fiadidinan'ny repoblika fitoriana izay miatra amin'ireo mpiasan'ny jirama valo izay atao famitorana momba ny resaka fampiroroana amin'izao fotoana izao raha ny vaovao voaray avy amin'ireo mpiasan'ny jirama ireo hatrany dia mbola nahazo fiantsoana indray ireo olona atao famitorana ireo
tahaka izao ny fanazavana hoentin'ny mpanao gazety. Araka ny fantatra dia androany lavitra ny fepotona ka araka ny fidiniana teo amin'ny fiadidina repoblika sy ireo mpiasan'ny jirama amin'izao fotoana izao dia mbola ao anatin'ny fandiniana tanteraka ireo mpiasa ireo ary hanao ny tatitra izy ireo ho an'ny rapitso. Iverenantsika kely ny tontolon'ny fampianarana sy ny olana misy eo amin'ireo mpampianatra frama sy ny fitondram-panjakana teo. Olona roa ny filohan'ny anefa sy mpampianatra iray notazonina eny fiadanana rano vaovao avy amin'ny anefa. Nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety tsy fikambanan'ny mpampianatra frama ity io arivo io. Azonay tamin'ny antso tarby ny sekretera jeneralny anefa tahaka ny ahoana ny hoendriky ny hetsika manomboka rahampitso. Zay moa izay dia efa nametraka foana hoe nanao fitakiana mpilaminana ary tena nilamina tokoa tao amin'ny ministera dia namonsofina ny ray aman-dreninay ary tsy vita namonsofina fa dia nandrokanay tao avelany tao aorianan'izay nampiatso hery famoretan'ny ray ihany koa ary ny androany dia nisy ny fisamborana sy ny fandratrana ny finosy ny mpikambana sasasasany ao anatin'ny anefa manoloana n'izany zavatra rehetra izany dia mazava ho azy ilay izy fa tena hoe hery famoretana anombana ny sain'ireo mpampianatra izay mitaka ny zony noho izany izahay dia tsy lefitra manoloana n'izany zavatra izany satria dia tena tandomindozany sehatra fanabeazany eto Madagasikara. Ny hetsika ataon'ny anefa zany na eo ary ny fisamborana amin'ny président izay mitambatra ao anatin'izay fitakinan'ny famoahana ny filo zay moa dia mbola mitohy ny hetsika. Aniny dia somary maratra ihany ny filohan'ny anefa dia misy koa moa ireo namana vitsivitsy izay naratra tamin'izay fotoana izay. Ny sekretera jeneralny anefa no azontsika tamin'ny antso tarby teo araka izany rano fanazavany dia mitohy ary anampy ny fitakina izay efa ataon'ireo mpampianatra frama amin'izao fotoana izao ny fitakina ny famoahana ireo namandreo dia ny filohan'ny anefa izany sy ny mpampianatra iray mpikambana anatiny tsy fikambanantsy. Fa fitokonana maromaro fitokonana etsero tao anatin'ny herinandro vitsivitsy izay dia tsy nitraka mihitsy ny gouvernemanta ny vahaolana mahana ireny olana-dreny dia ny mpitandro ny filaminana melohan'ny risonina amin'ny fitsarana tato anatin'ny fety volana ny jorony dia nampiseho ny tena endriny ikolo roger fanadadiana. Boty basy bomba mandatsa-dranomaso tato anatin'ny fety volana ny jorony ireo ny tena naman'ny gouvernemanta mpamany olana sosialy. Jereo ty sary ty teny Akatso vakiloha ny mpandalo tsy mitandro ny filaminana no nanao azy ty saingy ny anahery vaika ny fitakin'ny mpianatra rehefa basy sy boty no navalin'ny gouvernemanta izany. Tsy ny teo ihany fa tena nanjary toerana stratejika mpamany olany mpitokony sy ny manana olana ny ity fiadanana. Mpanao gazety, mpiasan'ny jirama, samy tonga tety avokoa ny taky ny amoahana ny namany avy. Mbola boty sy basy ihany koa ny tety amin'ny seranam-piaramanidiny vato. Teto mitovy ihany koa ny zava-nisy. Misy olona mitokona sy mitaky manao ny asany koa ny mpamany olany gouvernemanta. Zavela zareo miditra ny anatin'ny territoire ier Madagasikara dia hoe miaraka amin'izareo eto aloha izany dia eto. Ny androany izay mety tsy ho farany dia ny an'ny mpampianatra framiny. Nampiasainy indray ihany koa ny boty sy ny basy saingy nampiana veli-kanota izy androany. Ny hiafaran'ny famahanany olana dia ety amin'ny fitsarana. Niditra amin'ny fonjan'ny mpanao gazety ohatra. Tsy hay na ho tafiditra ihany koa ny mpiasan'ny jirama. Ny mpiasan'ny Air Madagasikara efa ny ila tongony no tanetany mora. Tsy hay izay hiafaran'ny filohan'ny anefa inona fa eloka be vava no hanenjehana azy. Tsotra ny afatra ho an'ny rehetra izay mihetsika eo boty sy basy no miandry azy. Amin'izao ora iresantsika izao moa dia manao valandresaka amin'ny mpanao gazety ny mpitondra tenin'ny gouvernemanta.
Aorian'ireto dokavarotra vetsivetsy ireto dia ho isan'ireo fanadihadiana ho rahantsika ny fisian'ny fitilina nitahany alcool anatin'ny mpamily na ny alcotest eny amin'ny lalam-pirenena ny fisondrotan'ny vidiny eny ary amin'ny maresaka avy any ivelany dia nitoyan'ny akon'ny valanaretina Ebola any amin'ny tapany atsimon'ny Afrika iny. Rehefa avy eo ara. Tonga soa ato anatin'ny tapany faharoa amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao ny tontolon'ny fifamoivoizana anoetsika isantaran'izany 20 io ny isan'ireo olona maty tato amintsika tato anatin'ny iray volana izay noho ny lozam-pifamoivoizana iray volana izay nandratra olona manodidina ny 520 ihany koa ary nitaremarika avy amin'ny brigade des accidents atreto dia ny lalam-pirenena fahefatra no tena nahitana lozabe indrindra. Ho fampianana iny salany singy dia manomboka izao isy ny alcotest fitilina ny tahan'ny alcool anatin'ny mpamily eny amin'ireny lalam-pirenena rehetra misy eto Madagasikara. Androany nanolotra alcotest 17 baoritra ny mpitandron'ny filaminana ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro Anna Muriel sy ny Njaran-Driantsonina no fanadihadiana. Efa ela no nampiarana ny alcotest tany ivelany saingy eto amintsika samba no ampiasana azy. Ny vokatra azo tany Frantsa ohatra ny taona 2012 420 isanjata amin'ireo mpamily moto miisa 720 nanaovana ny fitilina no nanana tahan'ny alcool ambony dia ambony tao amin'ny vatany rehefa natao izany. Raha ny hevitry ny olon-tsotra mety ny fampiasan'ity fitaovana ity ary tokony ampiasa izany sika malagasy saingy mbola mila ezaka vao ho tanteraka araka ny tokony ho izy ny fampiarana ireo fepetra ireo. Zavatra saripady anie ny tomobile aina no hoentina amin'iny tsy voatery ny ainy rery fa ny ainy olona hafa koa ny iaran'ny lalàna mihitsy saingy eto amintsika moa tsy voafetra ny alcool dia samy manao izay saim-patany daholo ny olona rehetra. Ny tsy fikitiana zava-pisotro misy alcool ny vahaolana mahomby indrindra ho an'ny sasany. Tokony tsy hisotro. Raha ny tokony izy tokony hisotro mihitsy izy raha ohatra hoe mitondra fiara. Ho an'ireo izay tsy mahalala tahaka izao ny fanazavan'ny ministeran'ny fitaterana ny fampiasana ny alcotest izay ho hitantsika eny amin'ny lalam-pirenena manomboka izao. Tsoka veto izy dia mibotsy n'ity zany tafiditra atao ny fofinaina ka rehefa izy mitsoka an'ity asiana kopeny aloha zany ny sofina satria ny olona tsoka mizika reny. Kopena ny sofina aloha dia tsofina mafy be ilay mandeha izay fotsiny dia mibotsy n'ity rehefa mibotsy n'ity ity mangamanga sy ity mangamanga ity rehefa avy ity nambotena ohatra zao zany ihany ana tonga dia izay ilay izy dia apatsofoka ato ity dia mibotsy n'ity zany mitsofoka ato ity dia miantso kelikely ianao dia apoky ilay mandeha koa ity dia mivoaka ilay fofinaina ato anatiny dia miova ny lokon'ity ty kristô mavomavo ty asa kristô maitso. Atreto anefa aloha tsy fantatry na ho fomba fanao ny fampiasana ny alcotest tsy ho ampy mandra-pahatapitry ny taona akory ireo 17 baoritra nomen'ny ministera. Eo amin'ny lafim-baovao sosialy kosa Zara Raminakena isan-kerinandro ny ankamaroan'ny malagasy amin'izao fotoan'izao tato anatin'ny efa-bolana dia tsy mitsaha mitombo ny vidikena raha toka 900 ariary ny kilaony enomby dia ny volana aprily lasa teo dia mahatratra 207 ariary zany amin'izao fotoan'izao. Tsy ora risoa sy Njaran-Driantsonina no teny etsena. Sarobidy ho an'ny fahasalamana ny fihinanana hena isan'andro. Raha ny zava-misy eto Madagasikara nefa Zara raha mihinana hena iray kilao isan-kerinandro ny tokantrano iray. San'izay ny aneny isaky ny asabotsy ihany ity renim-pianakaviana ity vao mividy hena tsy ampy iray kilao akory ho azy mianakavy. Herinandro isaky ny sabotsy ray latsaka fefany dia tsy tiany iny. Tahaka azy ihany koa i Delphine aminy efa lafo loatra ny hena ka aleo aloha miafiafy tsy mihinana raha tsy isan-kerinandro. Zay zao raha isan'andro taloha mividy hena fa zao lasa isaka sabotsy sy lahatra vao mihinana hena sady ny hena zany amin'izao miampy kely dia mahazo vary dia aleo mieritseritsy ny laoka sososa fotsiny satria ilay fiainana efa maitsarotra be. Ny mpivarokena ihany koa dia manamafy ny fahavitsian'ny olona mividy hena indrindra tato anatin'ny iray volana. Fotoan'izao tena hita hoe mihena be mihitsy. Zao koa efa mihemisondoka koa zany zao vidin'ny angalana azy dia tsy maintsy hisondoka koa hena io atsoatsy. Ny mpividy henana 5000 fefany zany zao tena betsaka.
raha ny fantatra nefa ahina hidangana ny vidikena atao anatin'ny roa herinandro indrindra ny enomby isan'andro tsy mitsaha mitombo ny vidin'ny enomby eny am-potiny izay efa mahatratra 950 ariary amin'izao fotoan'izao. Lafimavao afatanteraka kosa tranga iray izay anisan'ny nanintona ny mason'ny mpamaky gazety mpiseho isan'andro tamin'ny tsy andro an'ity ny mety hamarotana ny hôpitaly manara-penitra eny Andotapenaka. Hôpitaly izay rasaivana dia naorin'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina nandritra ny fotoanan'ny tetezamita. Ankehitriny anefa mielo ny feo fa ho amidy ity hôpitaly ity teny an-toerana nijeriny zava-misy ny mpanao gazetinay ilaza amintsika ny mety ho fahamarinana na tsy izany feo miely izany tahaka izao ny fanazavany. Ety Andotapenaka ety amin'ny hôpitaly manara-penitra ny misy antsika androany navoaka ny gazety iray mpiseho isan'andro dia nisy ny filazana fa hovarotana mpandraharaha karana ity hôpitaly manara-penitra ity. Araka ny voalazan'ny tompon'andraikitra eto an-toerana moa dia tsy hisy velively izany fivarotana an'ity hôpitaly manara-penitra ety Andotapenaka ety satria hôpitaly mpanjakana tsy afaka amidy amin'izaniza izy ity. Hijanona amin'ny zava-vao mandidina ny tontolon'ny fahasalamana izay ansika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity any Eropa efa tsy azo ampiasaina intsony ny fanafody famonoana bibikely fantatry ny maro amin'ny hoe Nuvanne. Eto amintsika mifanohitra amin'izany amidy tahaka ireny mivarotra mofo eny amin'ny mpivarotra ireny ity fanafody famonoana bibikely ity ampiasain'ny olona rehetra na any tokantrano izany na eny amin'ny fambolena haloza miatra ho an'ny malagasy fanadihadiana ary Seriela. Anjanahary mitandahatra mihitsy ny olona eto mividy ireo Nuvanne. Ho an'ity raim-pianakaviana ity famonoana kadradraka ny tena tadiavina eto. Isaky ny roa tokom-bolana eo ny lehilahy dia tsy maintsy manisy izany anatin'ny fiarany hiarovana ireo fitaovana elektrônika. Fampiasa fa ny anahy moa tia atao amin'ny tômôbila satria misy kadradraka za manao taxi dia rehefa misy dia asiako an'izay dia izay. Akazy saingy ao tokantrano mihitsy no ampiasany Edmond ny Nuvanne. Efa matetika mihitsy izy no tonga mividy Nuvanne eto. Hatreto mbola tsy mahita olana tamin'ny fampiasana izany lehilahy. Ale misy fofona ary ale misy fofona mahery be loatra raha misy azo otrano. Tsy maninona ka. Ho an'ny Patrika kosa mpivarotra Nuvanne na Matianina tsy voahaja ny fivarotana azy ireny amin'ireo mpivarotra madinika. Ireny famonoana bibikely ireny anefa izay tokony hisy toromarika tsara amin'ny fampiasana azy raha tsy izany mety hitera-doza ho an'ny olona. Nuvanne io zany normalement aloha le anay zany d'origine avy any États-Unis. Zay zany représentant le Nuvanne tsisy fofona io le parfumé eto Madagascar. Dia io zany amin'ny vis-à-vis an'ny olona moa zany sa hoe io zany efa certifié fa tsisy effet amin'ny olona satria izy io zany tonga dia maty voalefa dia maty le toxicité. Maty zany ny biby dia maty koa ny toxicité le produit. Fa le teneniko tamin'ny voalohany teo zany toxique mihitsy io zany satria tsy natao amin'ny traitement intérieur mihitsy. Donc manam-poziny olona ihany zany le mivarotra an'ireny eny amin'ny épicerie ireny. Mitera-doza ho an'ny olombelona tokoa ary ve ny Nuvanne? Tahaka izao ny zava-misy. Any Eropa tsy azo amidy ary tsy azo ampiasaina intsony ny Nuvanne. Tafiditra amin'ireo fanafody famonoana biby voarara noho ny vokatra tsy aterany amin'ny fahasalaman'ny olombelona. Nanomboka ny taona 7 sy 10 no efa tsy azo nampiasaina intsony tany Frantsa ny Nuvanne. Ity misy fijoroana vavolombelona iray tamina gazety frantsay nataona mpiasa iray miasa tamin'ny famonoana bibikely nampiasana Nuvanne. Fampikasoka tamin'ny Nuvanne ny Laurent nandritra ny fandrarahana fanafody ny varomazaza ny lanja 2 alina taonina. Narary izy tamin'ny fotoana io. Ahoana ny fomba anamarina ny mpampiasa ny fampiasana ity fanafody biby mankarary ity. Ny Diklor Vos ao anatin'ny Nuvanne no tena mahatonga aretina. Hita eo no eo raha ny fanazavana no entin'ny marary. Eto amintsika tsy fantatra hoe raha oviana no rarana ny fivarotana Nuvanne. Fahasalamam-bahoaka nefa no resahana eto. Vaovan'ny tontolon'ny fampianarana fitaovana iray tsy afa-misaraka ary mbola takin'ny sekoly maromaro ny fanaovana tablier eto amintsika. Tablier izay isan'ireo fitaovana ampiasain'ny mpianatra efa ntaonany maro izay. Mbola betsaka nefa ireo toeram-pianarana mitaky ny fanaovan'ny mpianany ny aron'akanjona ny tablier. Ao ihany koa ireo fianarana izay tsy mampiatra ny fanaovana izany intsony. Inona no antony ampiarana na tsy ny fanaovana tablier anatina sekoly iray
izay nanantona fianarana roa samihafa ny mpanao gazetinay nanao ny fanadihadiana mba ahafahana mamaly amintsika izay fanontaniana izay anaiso sy ariseriela. Fianarana roa samihafa mampiavaka azy ireo, ny iray mampiatra ny fanaovana tablier, ny iray tsy. Tablier sa tsy tablier, mitsipaka eto ny hevitra ho an'ireto fianarana reto. Ny fahafantarana anazy zany a dia tablier ilaina ho an'ny mpianatra. Fa voalohany indrindra aloha misy ny fari-piainan'ny ray aman-dreny samy manana ny azy, dia mba tsy hisian'le hoe complexe amin'ilay ankizy sasany zany a, dia aloha asiana le tablier. Ohatra ny anay eto zao dia ambany lohalika ny zazavavy, dia ny lehilahy zany a tsy maintsy hoe ambanimbany tsy mampiseho le azo anay zany fa tena mba montiny tsy nampanao le tablier tsony lasy hitanay fa matetika tablier iray ihany nanaoviny anatin'ny herinandro, dia izany hoe somary maloto le tablier, misy fofona tsembohana, dia sahirina koa moa le ray aman-dreny hoe mividy tablier maromaro angamba. Dia natsanay ankoatran'izay koa matetika koa le izy ohatra hoe mirafy zareo dia ampidirina anaty kitapo le tablier, dia na hoe alohan'ny miditra izy dia izay vao mampiditra tablier amin'ny vavahady dia miforiporitra le tablier amin'ilay ankizy. Efa betsaka ankehitriny ny tanora tsy voasariky ny fianarana mampiatra ny fanaovana tablier. Ny miakanjo tony mazatra no mahafinaritra azy ireo. Antony tsy hitiavana manao tablier, ny tsy fahafahany mampiseho ny maha izy azy amin'ny alalan'ny fitafiana. Ilaina ve manao tablier isan'andro? Aminao aloha tsy dia ilaina. Fa manino? Tsy ohatran'ny efa tsy amin'ny toetrandrontsika intsony zany. Lasa tsy afaka mampiseho ny personnalité an'ilay ankizy dia hoe mba style manokana fomba fiakanjony. Ho an'ity iray mpianakaviana ity, anisan'ireo nanao tablier fony izy mbola mpianatra, tsotra ny safidy, ilaina ny manao tablier. Mba ampidirina lentan'ilay zaza am-pianarana zany, tsy ahitana hoe ty sahirana, ty tsy sahirana, izay anankiray. Fa no manarakaraka an'izay koa ho an'ilay mpampianatra zany mba tsy hisy ny fiangarana, dia satria raha vohitany misy tsaratsara akanjo iny, iny foana no mampirisika anazy hoe totoanana ilay ankizy. Hatreto, tsy lefiny taona ny fanaovana tablier ho an'ny ankamaroan'ny sekoly eto an-toerana. Anisany mampiavaka ny maha-mpianatra ny ankizy ny fanaovana izany. Na dia nahitana fitomboana azy ny isan'ireo sekoly tsy mampiatra ny fanaovana tablier, hafa ihany izany mahita ankizy manao tablier mirava avy mianatra izany. Eo amin'ny vaovaon'ny toe-karena ny faraka ambin'ny folo ny volana septambra ho avy izao no hisokatra amin'ny fomba ofisialy ny SIM na ny Salon de l'Industrie de Madagascar aritra efatrandro ny hetsika ary mpandray anjara misa 20 no ampranty mandritra izany efatrandro izany. Isy ny fifanakalozana sy fampisehoana ary fivarotana entana izay amidy amin'ny vidin'ny ozinina mandritra n'izay efatrandro izay. Hatreto tsy mbola natsapa ireo mpisehatra ireo izay mpisehatra anatin'ny industria fa misy ny fitsonjovana azy ireo fanampanazavana. Raha ny zavatra concret hoe misy mesure tena hoe hita zany fa tena hoe ndao ahafahamenana aloha ny possibilité ahafahana mivelatra, ahafahana investisseur hafa miditra, ahafahana ihany koa industrie locale miantso partenaire hafa ahafahana miaraka. Ivadika amin'ireo maresaka avy any ivelany ato anatin'ity fanadihadiana ity no tanterana tamintsika teto omaly ny antso vonjy izay nataon'ny filohan'ny OMS momba ny resaka Ebola. Raha ny antotany safarany dia tafakatra 700 anisan'ireo olona namony ainy vokatry ity aretina ity hatramin'ny fiatombohan'ny taona izany. Raha atao katsikatsy tsotsotra dia tao anatin'ny herinandro monja dia olona 700 no mamony ainy. Olona manodidina ny 503 no fantatra fa mitondra ny atsimokaretana hatramin'ny androany efa voakasika ity aretina ity ny any Senegal, ny any Nigeria, Guinée, Sierra Leone sy any Liberia. Any toerana nanjary asa mandavanandro ny ady amin'ny Ebola. France 24. Irambavaka sy fitaopovavahana hoenty mandraisy ny antson'izy ireo hoe loza Ebola. Eto Monrovia, tanan-dehibe tena be mpino kristianina indrindra, tonga maro ny mpino hivavaka. Ny fiangonana kosa ny vonona amin'ny fiarovana rehetra hatramin'ny famafana tongotra. Ato anatiny
no elanelana ihany koa ny seza isoroana ny fifampikasohan'ny tsiranoka sy ny atsembohana amin'ny toerana tahaka tony milaza ho manana andraikitra lehibe anavotana ny Liberia ny mpitondra fivavahana. Rehefa alahady dia tonga ty am-piangonana avokoa ny mpino fotoana fanararotana izany ampahafantarana azy ireo ny marina momba ny Ebola ary ny aniriana ny gouvernemanta koa andray ny andraikiny tahaka izany no ahafahantsika mandresy ny Ebola. 80 kilometatra miala ny renivohitra mbola sokajiana ho faritra mena ny tanànany Dolo efa ho herinandro zay. Matsiaro tena ho mitoka-monina ny mponinato. Les autorités nous disent qu'elles apportent de la nourriture, mais certains d'entre eux... Mba farafaratsiny ny vatsinin'izy ireo fanafody ilay toeram-pitsaboana tokany eto an-tanàna. Tsy misy akory na dia ny paracetamol ampihenanay ny aretin'andoha azy. Olona maty maherin'ny 700 tao anatin'ny enim-bolana. Loza manambana izao tontolo izao ny sokajian'ny OMS ny Ebola. Tsy vitsy amin'ireo firenena voakasika tahaka ny Sierra Leone ohatra no nanjary ny feny fivezivezena ho aminy. Tsy afa-po amin'ny fepetra izay mpamily taksi. Amin'izao izay tsy mahazo mitondra olona mihoatra ny 3 nefa amin'ny resaka fidiram-bola izany tsy mety. Voakasika Ebola koa ny fambolena sy fiompiana. Voafetra ny fivezivezen'ny entana. Miavitsy ny mpiasa. Betsaka koa ireo firenena manodidina no nanakatona ny sistaniny. Afaka volana vitsy monja. Iaina tsy fahampitsakafo goavana noho izany ity faritra Afrika andrefana ity. Tapitra ny fotoanany fampahalalam-baovao angasitran'ny isika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany Tsiora Arso miaraka amintsika anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay ary ampitso amin'ny 12 sy fefany kosa ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy manaraka eto amin'ny Viva Felomatoko.